Avelao moa lesy izy Fidy a! Hum, olon-tiako ne io e! Tsy afaka manao an'izay ny akia Miangoty a! Vitanao ny managadra olona tsy meloka. Rehefa hamoaka ny mahefa ianao ko tsy vitanao izany. Fa iza ny olona tsy meloka gadrainao? Fa maninona anao zany e? Papa, kopakopay ah. Mahefa nefa lasa ny polisy koa e. Tena tsy vanona mihitsy izay olona mahavita an'izao e. Eny e. Fa ny an-dry mama ve zany ny olona efa meloka dia tsy maintsy mbola ho arovana ihany e? Tsy azoko mihitsy nareo. Shh. Fa ny tsy meloka no gadraina? Tsy hitako mihitsy izay ilavana an'itony. Ianao mba moramora. Ianao mba moramora ko zanakao may vavako. Zany lazainy fa tsy maharaka niniana nefa izy ara jere. Zany ny ataony. Ianao ve dia efa nihinana amin-jazakely io e? Tsisy zava-patany e. Shh. Iny Jerry iny mihitsy no tena nahatonga an'izao rehetra izao. Izy no naniraka polisy ho any an-tranoko hisavasava ny entako tao. Ary ny fiheverako an, efa zavatra nomaniny ela, fandrika nomaniny ela mihitsy izao. Fa maninona Patrice? Fa maninona? An? Malala. Dokotera, teneno hoe tsisy hevitra intsony fa reraka fotsiny eo ianao e. Avelao hanao ny asako ramose. Alao potseriko indray raha ohatra ka fa vizaka be ianao izany. Ataovy eo arako. Tsy ho reraka eo ve ianao? Teo ilay nikohaka teo. Velona. Papa. Azafady aloha tsapako ny tension-ny. Sao dia ianao ilay nikohaka teo e? Papa. Fa misy inona e? Humm, tsisy n'inon'inona. Ko izao ataonao izao mamahana be izany ianao? Fa ahoana? Elah koa, tsisy n'inon'inona izany. Efa haiko nge Nadiana dia tsy hilaza amiko ary ianao e. Fa inona ny hainao? Nareo sy didako. Miaraka nareo roa aho. Dia matahotra ianao sao hita antsika miaraka eto. Fa tsy izay. Fa iza niteny an'lah hoe miaraka izay? Sa efa hitan'ny mason'lah mihitsy hoe iny izay fa miaraka? Masoko roa no nahita. Efa saika nahatratra anareo za. Sady neninay koa nilaza tamiko fa efa niresaka taminy hono Tida momba an'izany zavatra izany. Tida mihitsy niresaka anazy an'izany Nadia a. Tsy afaka handainga anah amin'izany ianao. Félicitations zany e! Zay angamba ny azoko tenenina aminao farany. Ah, mbola tsisy félicitations zany an! Ka nareo ary miaraka ko! Efa miteny anao aho fa tsy miaraka zany hoa zay! Hay! Zay zany ko! Mirary soa foana anao aho e! Manino papa zany? Io e, nanao crise kely izy teo fa Tenenin'ny dokotera hoe nisy fihetseham-po hono. Mety malahelo an'i Mahefa izy saiko. Ahoana koa ny ahafantarany an'izany? Sa nareo no niteny anazy an'izany? Fantany izany Jerry a! Fa ianao ity ve izany dia tsy mba hiaro an'i Mahefa mihitsy e? O ry mama, tsy miaro olon-dratsy aho a! Impiry averina aminareo ary izany e? Sa nareo tsy mahazo resaka e? Ma. Ao, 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 ao papa, ao. Maka aina aloha fa manjary tsy miasa ilay fanafody. Maka aina tsara aloha. Dia modiana ho fanina fotsiny izao izany zavatra teneniny izany. Dia inona no zavatra teneniny eo iny? Mahefa izany teneniny izany. Maninona mahefa? Zavatra ohatr'izao ry Jerry no tokony hoe hifanampianareo dia hifanavotana. Marina fa nisy disadisa kely teo aminareo sy Mahefa. Fa na izany ary dia tokony mba hisy fifamelan-keloka. Hum. Izany no tian'i papanao tenenina io. Nareo koa dia mahita tenenina e. Fa inona indray izao no mahatonga anareo mamorona an'izany eo. Hitanao izy manao hoe ma, mahefa izany. Tsy hitako intsony izay ho teneniko amin'i Jerry a. Mbola ho hita eo zany ry mama a! Le olo izy fahaizana kely any am-pony zany raha hiova. Patrice a! Ahoana ny ataoko anao e? Fianah, tena mila ndry maika mihitsy aho izao. Fa misy inona? Za zao andeha hivoaka mihitsy. Ao akia mba hangalary vola ao am-piasana anareo aho. Dia aza atao fantatr'i Jerry fotsiny. Ndry ve adala e! Mampigadra anie izany zavatra asain-dry ataoko izany e! Hum? Fa ataon-dry inona anefa vola? Nga Jerry tsy manome an-dry? Ka hitan-dry, vola hangalana avocat ho an'i Mahefa anie izany e! Fa angaha Jerry tsy mikarakara azy ka. Raha ny amin'i Jerry aloha dia tsy manantena an'izany mihitsy aho e. Zarany ary mahefa higadra mandra-pahafaty any. Izy mihitsy koa ange ny ao aorianan'io fanagadrana an'i Mahefa io e. Ô ry kala, zavatra saro-pady anie ity zavatra asain-dry ataoko ity e! Raha misy mahatratra amin'izany dia ahoana? Ao akia. An! Mahefa anie hoa mila avoaka e! Fa angaha moa ndry irery no afaka miditra ao ka? Misy hafa koa. Jereo aby izany amiko. Vao may anie tsara izany e. Iza no hahafantatra hoe ndry naka vola tao? Tena mampihodinkodina anah mihitsy ilay kala ratsy ity. Maman firy anah? Efa hoe mahefa hoa anie mila mivoaka e. Dia ahoana izany raha mitady an-dry indray izao Jerry? Ndry nankaty maraina io. Tena tsy haiko e. Tsy haiko, tsy haiko. Izay koa ange akia izao efa tsy milamina intsony e. Efa lasa tsy tiako maizina intsony mihitsy iny. Na manoroka anazy ary maharikoriko anahy. Fa mitandrema tsara ihany aloha. Miangoty. Fa maninona aty ianao? Ndry. Tsy azoko ny fanontanianao. Olon-tiako anie ianao e. Sa tsy tianao mahita anah tonga aty mankahery anao? Miangoty a. Rehefa nandinika aho an, tsy tsara intsony angamba ny hitohizan'ny fiarahantsika. Tsy halanao ve mitady olon-kafa e? Ndry. Dia moramora aminao mantsy miteny an'izany an. Tadidio an, fa raha manaiky hiaraka amiko ianao dia ataoko izay hahatafavoaka anao ato. Aleo higadra eto izaho sy ny tsy fitiavako e. Tsy maninona rehefa izay no tianao. Mahefa, tsy azoko izany. Fa inona kay mahatonga anao mandà ny fitiavako foana e? Sa noho i Annie? Shh! Tsisy idiran'izany re a! Izay fotsiny. Hay! Ho hitantsika eo izany. Sady ianao koa efa nanome toky an'i Papa an! Hoe hiaraka amiko. Dia aoka mba tsy hivadibadika amin'ny teny nomenao ianao. Mieritreritra kely fotsiny re aho fa ireny zavatra niseho ireny koa ange tsy tsy fananiko akory e. Sy efa averiko aminao foana izany, tsy nataoko akory ary. Nangoty, maninona ianao? Maninona ianao? Fanina be za. Eh, calme hoa aloha. Eh, Ingoty! Gardien! Gardien, vonjeo aloha! Gardien! Fa naninona tao ianao? Ah, nisy dossier nijereko kely izay tao. Ay. Ay. Fa azafady aloha Monsieur David a, somary maimaika kely fa mbola misy asa andeha vonjeko any ivelany any. Eny ary atao azy. Dada, f'inona no ataon'i Dada eo? Eh, taitra ndry. Miandry an'izao hifohazan-dry izao Dada. Marary be ny lohako. Marina aloha. Vovoa. Sakisaka. Zao ve moa ndrika? Zao ny ataon-dry. Aiza ny tsy hamparary andoha amin'izao? Dada, raha ny mémorial anah ny hahatongavan'i Dada eto an, malalaka be ny varavarana. Ianareo sy Neny ary tsy voalaminareo. Aza dia manao an'izany re. Dada ndry nge za miresaka amin-dry eto. Zareo tsy mahavita ty. Inona? Sabrina, avereno ny vavanao. Avereno ny teninao teo. Mahazo aminah ianao a! Asio e! Asio! Inona moa no tsy efa nozakaiko tato amin'ity trano ity? Inona no tsy efa nahazo anah tato? Inona? Sabrina, teneno amin'i Dada, inona no tena olan-dry ity e? Ka na hiteny ary aho, tsy hahita vahaolana amin'ny olako mihitsy nareo. Fa le olana ary ange tsy dada Rendry e! Nga dada mpaminany? Ahoana no ahitako vahaolana nefa ny le izy ary tsy fantatro? Mahita anareo sy Neny mifankatia izao no mba mahafinaritra ahy. Ka Neny-dry ange e! Aa, ok izay Dada a! Vao miteny fotsiny aho dia efa akany ianareo. Ary ndana mandeha mivoaka any ka! Sabrina a! Kay! Sabrina a! Sabrina o! Inona? Ndana hoa mandeha mivoaka any Dada. Eny ary e. Tita, azafady kely anie ianao e. Tsisy hoe chérie aloha. Ary momba an'izay mihitsy no niantsoako anao. Fa misy inona indray ary? Inona moa no itenenanao any amin'olona any hoe miaraka tsika? Hay ve izany e! Zao an! Fitiavako anao daholo izany. Tiako porofoina amin'ny olona fa za tena tia anao. Fa tsisy resaka ambadika? Fa resaka ambadika ahoana e? Hum? Tiako fantatry zareo fotsiny ny marina. Hoe tsy tianao hisy olona hiaraka amiko. Tsy izay? Diso izany hevitrao izany. Diso mandefa saina lavitra loatra ianao. Za tia anao fotsiny dia izay. Ary fitiavako anao daholo izany rehetra rehetra izany. Fa tsy ilaiko fotsiny ianao miteny an'izany amin'olona e. Tsy tiako. Chérie a, ianao no tena tiako. Aa, ao ianao sao misy mahita eo. Fa misy olona tena atahoranao mihitsy ve ato e? Hum, mankaleo anah ianao. Vita ilay resaka? Mijery an'lah ohatr'izao mihitsy no mahafinaritra ahy. Sérieux lesy. Oh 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 calme calme dada calme. Tsy vanona ianao e! Ianao mihitsy ny anton'izao fahavoazako izao. Aza mandany hery amin'ny fahatongavako lahy. Hum. Angony ny herin'ny lahy atrehan'ny lahy ny ato. Fa ato, henoy tsara an, ato ny andanian'lah ny hatanoran'lah. Mazava amin'lah zany. Efa tsy olona intsony ianao. Efa biby mihitsy angamba ianao. Ze filazan'lah azy ve sy ry zandry e. Na lazain'lah fa jaguar na tigre. Ho hitanao tsara izany rehefa tafavoaka ato aho. Tafavoaka? Tafavoaka amin'izao? Moramora angaha mivoaka amin'izao? Sa hivoaka eto? Hum? Dia ny izao dia mampitandrina an'lah. Aza mikitikitoka sy manaranaraka ny ainy intsony lah. Eny e! Raha tafavoaka hoa an! Tsy dia sûr an'izay aho moa. Tsy maintsy tafavoaka eh! Ianao na ianao na dia maniry ny hijanonako ela ato ary, fantatro fa tsy olon-dratsy aho. Tsy olona nanao meloka akory. Tsy maintsy tafavoaka ato aho. Zany an! Eny e, eritreritr'elah zay hoe tsy maintsy tafavoaka ato elah. Fa tsy maintsy aletiko elah ary anaparako ny fahefako mihitsy. Dia tsarovy tsara ity teniko ity zandry a! An! Sokafy raha mbola mitsetsina ny sofina f'itony hevitra figadrana itony manko mamparenindrenina zay ein! Sokafy tsara ny sofin'lah fa ato ny andanian'lah ny fiainan'lah sy ny hatanoran'lah. Mazava amin'lah zany. Vita koa zany. Fa ho aiza anao e? Tonton Jerry! Salama tsara daholo kosa nareo izany an! Dia mba mitsikitsikia amin'izay kia! Efa hiala amin'ity trano kely ity nge nareo e! Hiadana sy finaritra eo anilan'ny vazaha. Dia jereo aho. Sady any an, trano tena tsara be tena farak'izay raitra tsisy ohatr'izany. Dia mba jereo aza fa nareo reto sarotra atao o! Papa, fa ahoana no nahatongavako tato? Efa tsy maninona ve aloha ianao a? Fa za naninona? Torana tany amin'ny prison ianao. Dia nateriny vide teo. Dia norestory teo iny. Torana? Hum. Hay, izay vao tadidiko. Ahoana? Mahefa. An? Fa nataon'i Mahefa inona ianao? Tena tsy tia anah intsony hono izy ry papa e. Tsy anjara hono ny anay. Izy mihitsy ve niteny an'izany taminao? An? Ie. Tsy tiany intsony hono aho an. Dia aleo hono izaho mijery olon-kafa fa izay sahaza anah fa tsy izy hono. Hum. Tena tsy manaiky an'izany kosa aho an. Nga izy ity vitavita mora ohatr'izany fotsiny? Tch! Fa maninona anefa izy papa raha mba avoaka ao e? Fa avoaka ahoana e? Za miteniteny foana. Ka mety hoe ilay izy voatazona ao ange mahatonga anazy manao an'izany e. Hifidy nisambotra anazy an. Papa fantany fa naman'i Jerry an. Dia nanaiky na dia tokony hanaiky ary izy an, dia lasa mety niova hevitra. Ka ny zavatra nataony taminao zanako a! Oadray! Mody izany eo. Aa! Makà anao aloha aina, tsy mahazo mitsangana eo aloha ianao mbola reraka be e! Ka tsy maintsy mitsangana aho. Fa izay zavatra tiako retraretra tsisy tanterahanareo mihitsy. Ma. Mingoty? E e e e e. Fa ataonao inona any am-paosinao any moa iny collet iny azafady? An? F'inona no idiran'ny lamba izany e? Efitrano lava ny ato. Ramose a, tsy efitranoko ato fa efitranon'i Nadia. Izany hoe tsy anao koa ato e? Ie, ka raha tsy anah k'inona ary no maha be question an'lah eo? Fantatro anie ny problème an'lah e. Nadia a, fitserany an'lah fotsiny no mahatonga anazy mandray an'lah. Amin'ny maha zaza an'lah mba tsy hisian'ny aretim-po amin'lah azon'lah zany e. Tsy tia an'lah zany izy. Avereno iny ramose a! Iny collier iny dia samy miala ato tsika. Ao! Allô? Ha? Tsoaka? Aa! Hitako iny lalana iny. Hitako iny ka. Lasa ho avy aho izao. Ity ny collier an'lah. Tena reraka ankizy a. Ataontsika aloha izay Tena tsy vitako intsony. Ataontsika aloha izay lana amin'ity toerana ity. Andao aloha. Atao ahoana ary ny alena irery amin'ity toerana ity? Andao. Inona ilay karokarohanao ao? An? Ato ve? F'aiza indray ato? Jery boky vakiana akia za fa tsy afaka andro mihitsy aho ilay miandry azy eto a. Lasa ianao mivoaka. Tsy ilaiko ianao mijanona ato amin'i papa na iray minitra ary. Malala, calme ndry. Fa inona mihitsy ny olan-dry ity amiko e? Ny olako? Ny olako be dia be. Ianao anie no nahatonga an'io olona io ohatr'izao e! An? Papa, fa ianao ahoana? Tsisy an'izany akia Sabrina a! Tsisy an'izany fa aza mieritreritra an'izany akory ndry. Ianao ity tena vehivavy tsy manjary mihitsy a! Dia vitanao manendrikendrika anah manaratsy anah eo imason-janakao? Za indray ny vehivavy tsy manjary? Mamorona aho izany e! An? Sao dia heverinao fa tsy fantatro ary? Tsy manam-pahavalo anie io papa io e! Iza no fahavalony vetivety eo? Ary sao dia heverinao fa tsy haiko koa ny chèque nalainao tany amin'ny banque papa? An? Chèque inona? Aza mody fanina a! Fa maninona moa raha tonga dia tenenao mihitsy hoe za daholo no tompon'antoka amin'ireny olana rehetrarehetra nandalo tato ireny satria tsy misy olona afa-tsy za aminao miaina ato an! Fa mampitandrina anao aho a! Ok tsy mifanendrikendrehana. Teny tsotra zay ry malala a! Fa maninona anefa nareo raha mba mifandamina e? Leo aho! Leo an'io dadangy io aho! Tofoka! Boboka! Boka zay! Hay leo ianao? Ie! Leo. Za koa dia lazaiko anao fa za niteny efa ela ny leo. Vehivavy tsy manjary. Tsy haiko ny anao hoe inona mihitsy ny sainy. Tsy mendriky ny ho renim-pianakaviana akory. Za indray no tenenao an'izany e! Fa Za iza indray! indray? Iza indray? Ok kia. Humm nanaiky ihany ilay avocat ka. Ie. Tsy maintsy ataonao izay afaka mahefa any. Ie. Ah, ny anà, rehefa avy eo aho merina miantso an-dry fa ohatran'ny misy zavatra hafahafa hita. Hein, vetivety fotsiny. Fa efa manahoana anefa izy ao izao e? Tsy hitako mihitsy izay hilazako azy ry Davida. Fa ahoana? Tsy haiko mihitsy ny hoe ho avotra sa tsy ho avotra. Tsy veloko antenaina tsy maty afoy e! Ka Patrice koa nge lesy efa aretin'antitra ny azy e! Sa ahoana ozy elah? Zany mihitsiny. Fa za lesy tena leo be an'ny zavatra miseho ao tokantranonay ao a! Tena marina e! Fa misy inona ao? An? Ka hitanao, tena te hiala problème mihitsy aho. Zany? Sady izaho aho mbola te hiaraka aminao mihitsy. Zany an? Ie, fa hitanao, Patrice le efa tsy malemy e! Tsisy zavatra vitany intsony na inona na inona, na manainga ny tanany ohatr'izao ary tsy vitany intsony. Ka na za koa ary anie te mba hamerina an'ireny le fiarahantsika taloha ireny aho. Kanefa zao aloha ny zava-misy ko. Sady raha misy mahatsikaritra koa nge zao hadalantsika izao angamba dia asa e! Sa ahoana ozy ndry? Tsisy mahita izany zao a! Za nge tena mbola tia be anao mihitsy e! Tiako be ianao. Fantatro akia izany a! Fa aleo aloha hilamina mihitsy ity momba an'i Patrice ity e! Sady sao dia misy feo mandeha any e! Ka izay no hahatapitra aina tampoka azy eo. Sa ahoana ozy ianao? Tsia! Ialahy koa izany e! Saro-tahotra be ohatr'ireny iny ireny. Tsisy an'izany. Marina moa izany ko! Fa raha za ve? Tsy satroka eto akaikin'ny lako. Merci. maintsy ho fatin'ny pasy tsika androany a. Fa ahoana e? Fa angaha dia tsy nifanena taminao mihitsy ry zareo? Raha nifanena tamiko anie izy efa nentiko niverina teo e. Dia ahoana ary izany? Tsisy afa-tsy ity anie ny lalana nandalo e! Efa folo ny masoko teny an-dalana fa tsy nahitam-bahaolana. Dia inona no atao amin'izany e? Izao an! Hitako mety an! Tsisy vahaolana afa-tsy ny miantso an'i Pasy. Dia ambara aminazy ny zavatra rehetra ahafahany mandray fepetra. Dia iza no hiantso anazy, za sa ianao? Aa! Ianao no miantso azy. Ianao anie no nahatonga an'izao e! Sady reny koa amin'izay anie raha niala teto tsy maintsy tonga dia lasa nankany amin'ny polisy e! Ka za anie hoa matahotra an'iny pasinareo iny e! Ny fotoana mandeha. Tena tsy vitako izany, tena marina e! Vao hiantso an'iny eo aho izao dia tena tsy haiko hoe inona no hataony anah indray. Tsy maintsy miatrika hoa ianao. Fa lasa aiza koa ary ireny ankizy ireny? Calme ianao an! Dia ambarao amin'ny pasy tsara mazava hoe ahoana no nahatafatsoaka an'ireo ankizy ireo an! Inona ny antony? Ok ary e. Allô? Fa misy inona? Zay tandrevako nareo zay ihany zao no nahatonga an'izao a! Dia tsisy hita toa zany zareo? Ataovinareo izay ahitana an'izay. Za aloha andeha ho any amin'ny birao sao dia misy lasa any reo. Ahoana? Jeren'i bebe ity. Inona akia? Andriakiaka io. Ataovy serré akia. Dia miaraka izany ireo? Ieko. Izao tratra tsara ilay madame Nivo iny. Teriko ao ity dia aleo vaky eo ny lohan'ireo. Fa na izany ary mila mailomailo ndry a! Dia ndry koa tsy dia tiako hivezivezy loatra amin-dry bevohoka io. Nendry bebe koa izany. Za anie mba mipetrapetraka maka aina ihany fa tsy dia tena hoe mirotoroto be e. Dia inona izao ny ataon-dry amin'io? Alefako any amin'ireo zanany ireo io ko. Tezitra tsara mihitsy ireo maheno an'io. Dia amin'izay hitezeran'izy mianakavy ilay madame Nivo iny e. Izay mihitsy kia. Sady iny mihitsy ange kia no nanome loha an'i Jerry tamin'izany e. Oui. Fa maninona? Inona no mampisento an-dry? Humm le mahefa iny koa anie ry bebe ohatran mampalahelo ihany e. Zay indray indrisy le mahefa. Fa maninona? Ka Jerry contre aminazy tanteraka mihitsy e! Tsy possible hoe Jerry ny hanavotra an'iny ihany. Aleo mihitsy koa ty alalety ihany a! Hay bebe koa izany! Mahefa anie tsy mitovy amin'ireo e! Eh! Ah, tsy resin-dry lahatra amin'izany akia za a! Sady tsisy tarika iray tsy hitovy izany. Ka nareo tsinona tsy mbola niara-niaina taminy ka. Dia tsy fantatrareo ilay izy. Ahoana akia ny iarahako hiaina amin'iny? Tsa! Toa tsinona ko. Nareo koa tsy azoko mihitsy ka. Zany an! Tena henjana be ilay nahazo anao izany mademoiselle. Fa misy inona? Nisy naka an-keriny hono zareo. Zany a! Ohatran'ny mahaliana anay izy izany. Ao aloha elah ny tohizako ny ankentiny. Tena aleo ataoko ihany ity rasefo. Ao aloha elah. Ary akotsy. Aleo aloha za handeha ka. Mipetraka aloha ianao. Mipetraka aloha ianao eto anaovana fanadihadiana. Aiza daholo ny namanao? Ao avelany ao izy roa vavy. Tadidinao za? Eh, ho aiza? Ho aiza ianao? Aza mitsotsoka eo fa tonga dia maty a! Avia manaraka anah amin'izay ianao. Nanao ahoana ianao? Efa nihatsara? Ie, izao hitanao izao. Ie, efa nihatsara. Sady nitondrako vaovao tsara be aho. Izany e? Nanaiky hamoaka anah dadanareo? Tsy maintsy voatery izy hamoaka anao. Hay, tsara kosa izany ko. Satria bevoka izaho. Bevoka? Ie. Hay. Ianao no rain-janako. Ah!